Atolotra RNA ho anao izao ny tantara mitondra ny lohateny hoe Ny tody tsy misy fa ny atao no miverina. Tantara nosoratan'i Chantal, mpandrindra eo amin'ny lafiny ara-teknika, Wilfried. Ireto avy ny mpamelogno tantara, Sergio, Rosie, Myriam, Loïc, Nathalie ary Micheline. Ah chérie. Oui. Anao edy mavely edy vadiko edy. Misy misy koragna hely. Ehe, le raha agnantsovagna tsisy raha hafa fa juste agnontany fa hoe fotoagna boka efa marikidrikitry de karakory papier nao jiaby fa complet sintry efa ara-dalàgna raha jiaby? Ia, fa vita sintry raha jiaby, o fa Ala billet nao marigny fa ni-confirmer-nao? Ia, fa azo, fa azo feky izy boka tsy tsy andro nandianagna nagnano raha jiaby fô tsy maintsy une semaine tsy andianako ny raha efa pare e. Ia ehe, za boka raha juste mi-confirmer raha tsara tsy mba loatra zegny ke. Ialagna amilay hoe tampoko tampoko. Hafiriagna marigny moa vôlinao? Ah marigny, izy igny mba tsy azonao ono. Eh, za ty eo boka fa Mbola tsy lôso za anao fa ngôma e. Ala, akory anao zegny. Sarotro koa ny zifa i zegny le raha efa nifagnarahagna fô. Avake boka saneta akô nafinafy tato ato za de la. Ny raha tegna hitako amindry anao tandehaniko be ka agnanaovanao ditrinao aky. Oh navo anao e! Ke magnano hafiriagna marigna anao mandeha magnano mangala orogno nefa fatrapo. Tsy zegny bebe fa hitanao sarotra ka le raha magnania anao olo andeha lavitry ve tsy tsara zegny misy problème andalagna egny amina raha magnano zegny ke dieny anao mbala antanagna zegny confirmegny tsara be raha jiaby. Ay justement anao mafaka agnatitry za mare. Ia! Ah afaka fô. Ie, juste mangataka permission hely fô za amin'ny ampiasagna anay ao. Zegny tegna tiako anao mba magnatitra za fô. Tsy maintsy. Tsy possible ka za hidoko be aketo eo, anao olo andeha lavitry, anao ake tsy hay hafiriagna ka avy ake hita afaka taogno vitsivitsy maromaro. Ya ya, pare zegny. Karakôry chérie, fa paripare raha jiaby? Ia, fa vita sintry raha jiaby. De papaven'ny avion io zegny, za zegny mbola magnamafy le koragna nataontsika lahaligny. Mikasika hoe anao an-tanàna eto za i andeha, andeha hiasa za. Fô ataonao tsara karakara raha an-tanàna akia e. Ary tsy ditra andehanako agny tsy ino fa andeha hiasa. Le vôla azoko avy agny tsy maintsy alefako aminao agnamboaranao velon-tegnantsika ndraiky tokantragnontsika aketo. Mahaiza magnano raha manjary e, mahaiza mitantagna, aza magnano alifagna anao ke e, aza maditra e. Fô za ty agny ndraiky edy tsy ela, miankina amin'ny asa andeha ataoko agny ary miankina amin'ny contrat zay andeha ataoko. Ehe, izy igny malôha efa tsy hifampody raha jiaby novolagninao tegny fô izy izy magnano le volagny zegny efa maromaro koragna nataontsika letry omaly zay jusque lahaly igny mbola nagnamafy. Matokisa anao bebe fô za zegny hagnano araka le azo atao e, araka le mahamety azy, resaka fikarakarana zegny velon-tegna io e, matokisa anao fa atao normal, fô izy magnano ohatry le volagny zegny tany lavitry fô izy ndraiky misy moyen ifandraisagna fô ake moa par téléphone ino FB messenger raha jiaby e, tsarôva fô aty aza de variagna loatra amina asa zegny akagny fô fitiavagna antsika ka ake. Za ndraiky tsy maintsy magnantso fô ary tsy maintsy mikoragna fô tsika amin'ny FB na messenger. Tsy maintsy mikoragna fô tsika isan'andra. Ia, ke anao fisakafo atao veloma tsy alôalô fô satria avion zegny any izy ka fa tonga tsy alô tsy alana rary eo niany tsy raha vita. Raharaha koa izy ty. Ela bon voyage ndraindray bebe e. Tongava soa. Ary enga anie mbô tsy ho hisy problème fa nahazo patron tsara fagnahy amizegny satria izy zay izy ka izy ka mahazo patron ratsy fagnahy zegny na appel zegny koa ny message koa ny ridarida e. Zegny doza re aminazy io fô tsy hay tsy hay boka izy ty. Fa za ndraiky mieritreritra satria nandre eo agence ara-dalàgna be zegny nandefa andre Za mieritreritra fa tsisy problème satria matetiky le i clandestin aby io boka izy misy problème amina raha magnanjegny io magnararaotra le fô enga anie tsy ho hisy raha magnanjegny mandeha normal raha jiaby. Ok. Oui, sady avy eo nandre tonga igny ao bebe e. Kia soavadia andre andeha, bon vol fa zahay an-tanàgna. Bisous taova bisous mamy be zia. Mouah. Tsa, mbola mampalegny fô andro zegny e. Fa tsy maintsy andeha hiasa. Ventegna raha magniry ka. Madame loza te. Efa antegna zaraiky fô amina tabac amina raha jiaby velon-tegna an-tragno ato ake mamonjy l'heure mandeha miasa tsisy olo fagniazagna eky eh! Ndeha agnamboatra za zegny fô sao tara. Appel Myriam. Oui bébé, bonjour. Oui bonjour, vaovaonao. Tsisy raha eh, ngômanao fô akory anao eh. Ah traty izy eh, mba ngômaka tsara fô ndraiky za ty fangomagna ny tv eh. Fô izy makory matao tady Tsy vola nialagna maharesy tanàna ke. ndaty. Hum. Akory Anao asa. zegny eh mandeha mahitsy izy ato milamigny tsara, patron-nay tsara fagnahy. Ah oh. Tsontsika anao hitako libre mikoragna am téléphone, connexion. Tegna nahazo patron tsara fagnahy ndraiky ato. Mirina zanaka anjare kony eh. Ia, eh tsara zegny. Za tsy haiko agnontany anao boka. Za zako fa intelintelo letry nandefa vola akagny ke tsy haiko agnontany hoe mba fa ino ino aby ma raha azonao. Ah, ndraindraiky maromaro raha nahazoko ndre eh. Efa presque milamindamigny le raha an-tragnontsika. De avake za nividy moto. Nividy moto? Ie. Entagna an-tragno ndraiky efa feno? Efa Ino ma complet. raha nividiananao moto? Ala, za boka sahiragna mandeha miasa bebe. Regninao vadiko, dépense fô kony azo amin'ny moto io e, trosa amin'izay tsy mety vita, trosan'ny essence. Ehe, essence igny ndraiky efa za fô miantoko izy igny fô le hividy izy ty amy tampoko be ty fa boka le tsy nazahoako izy letry zay. Lany fagnahy anao zegny. Asy, avidinao ndraiky faranao izy io edy e. Raha mandeha misy 15 millions, firy kakazo azo aminjegny ke na ciment azo aminjegny. Fa izy ndraiky noho ny fitiavako anao aloha leferiko fô. Fa aza maditry fa fa matetiky mampaditry lalahy moto izy e. Ehe, tsisy resaka ditry zegny fô na za ka fa miravagna miasa presque an-tragno fô juste indesiko mandeha miasa fô kony izy. Na za ndraiky andragnantso anao karaha ny son libre za nefa gaga e. Ah, izy igny ndraiky za mbola sofisofy hely nagnano raha tambadiky tagny ao. Hainao boka antegna tsisy namagna aty, antegna lalahy be mitsabo raha jiaby magnino, mitrapa raha agnila, mitrapa raha agnila. Zegny fô. Tsy kadingo zegny, na za laliko nagnonofy anao lesy ty. Ny ino nofinao taminah nikasika za? Za fa nagnantegna fitankilanao, satria za fa ngômanao loatra. Tsy ndraiky tafioriko riba. Eh eh, tsy zegny ndraiky fô angomagna malôha mafaka ato eh. Za ko ndrô tsy asitriko anao za, za mba tsy haiko tsy vôlagna zegny taminao fa noho anao fa nivôlagna zegny ke za mivôlagna. Nagnano zegny ka nofinah, ndraiky fa tafioriko riba feky heveriko fa anao tankila te nefa izy riba. Oh, nahavo anao zegny. Marigny zegny vadiko ô. Ao eh, mba lo hita boka izay. Zegny edy e, aza maditry fa za hiasa. Ya ya ya, ok bebe. Ok. Bisous. Tsa! Za zegny mbô andeha hiboaboaka hely donc fa week-end andro, tsy miasa hely, sady letry andehanan'i madamo izy zay fa iny mbôlagna mahery nandehanany, antena mifaritra an-tragno fô izy ka fa tsy miasa, aleo za mba agnararaotra hely niany ty mba boaboaka hely, sady za letry nazahoako moto vao eo tsary mbô niboaka firy, za niany mba agnararaotra mba boaboaka hely fô na antenako ny fadifo tsy hain'olo an-tanàgna. Bon, hagnano lamba malakilaky za handeha fô, mandeha fotoagna eh. Oe! Oe! Maty za! Alala eo anao no tsy mizaha lalana! Ala! Eh, azafady madamo eh, madamo sa mademoiselle ma? Ehe, tsy raharahanao na madame na mademoiselle fa anao mikogno za fô eh, ka anao lalana be fa tiareo ake fa amin'ny sisiny tany misy za fô andehananao. Azafady Sa madamo anao tsy ô. mahay code de la route. Tsy zegny, tsy resaka mahay na tsy mahay fa hitanao boka antegna olombelogno tafivariagna hely fô za igny, tegna azafady eh. Marary tongotra Aiza anao zegny. voa? Akeo ty. Oe! Eh azafady e, tegna azafady e! Tsy hay ataoko Ehe, vôlagna za azy fô. tsy tsy mitandregna azafady azafadinao fa za andeha asa l'hôpital marary aignina. Eh fa zegny edy raha nitretika aloha mindrama anao Tsy ateriko. mizaha lalagna olo mandeha tsy mizaha olo. Tsia, za ndraiky tsary nagnano ty fô tafivariagna hely fa tegna azafady e! Aleo mindrama anao tsika andeha anao. Anao boka mangina madame, mangina boka anao fa za anie efa andeha agnatitra anao e, ary anao aza miasa aloha fô ze aody miboaka akao hifeky, ya satria zegny tegna le faute na erreur anazy, ya mangina boka anao. Tonga antsika madamo e, de aleo tsika andeha amin'ny docteur koa ao fa de tsara fa hitako zegny ino ino le ordonnance jiaby de za avake magnamia vola anao de za avake mandeha fa na zegny na tsy zegny zegny sakafo ameko anao fô numéro nahy ty avake na nao tsara alaiko fô Sao misy raha tokony ilagna za foana na misy raha raha be de aza misalasala anao magnantso. De toute façon fahasalamagna fô iasako laoka e, za ka fa salama fa pare. Ie sady zegny lesy de sady isaoragna Zagnahary boka fa tsy tsy randraka voa be nanakory fa juste vakogna raha be ke iangaviagna. Vakogna ataonao tsy marary ry ki? Ehe tsy hoe tsy marary edy e fô mbô isaoragna Zagnahary zegny tsy voa be andraka magnano le olo sanany grave ke anao dônko tonga de midira efa efa nagnantso docteur reo fa De boka anao za le ordonnance ve? Ok. Oui chérie. Ah, za zegny reradreraka za zegny avy niasa. Akory anao tan-tanàgna teto? Hum, milamigny, karakara. Hum, anao mafy namasaka? Ah mbola mikarakara za io vadiko. Ah ya ya ataova normal fô bebe fa za io mbola zaza vaovao hely amin'ny télé ato za io tsisy raha mataitaitra. Ah sady za rango marandraigny sao fekona eh! Asa mafy antragno ato tegna sahiragna be za fa miambigny hely vadiko an! Ya ya ok vadiko ô. Ah zalah, asa mba ino ka vaovao malaza aty niany ah, za zegny zalah miasa aloha asa tokagna akory ky vadiko io ma, karaha entiko dilany niova ze lagnany ze nalaiko tantragno tato ho ato, asa raha fa nagnano edy raha nahazatra izy taloha, or ndraiky za nahita izy karaha hitako misanjy izy mitera magnano lamba normaly, ary efa zegny edy raha nataitry za taminazy. Nefa ndraiky izy ke karaha hitako malotoloto lalandava izy amizegny efa tsy tsy ampiasaigny raha juste mikarakara tokantragno fô asa raha ino loatra raha nagnano kanefa antegna mandeha miasa mbô mahita mademoiselle aby e he karaha izy izy ilay nizingehintegna talôha igny izy ka mbola mitohy karaha ny fô raha ataon'izy. Za zegny aza tsy raha ndraiky hivadika edy ma. Anao mbola mizaha télé fo? Ia, za koa mbola variagna mizaha vaovao tato. Nanakôry? Ah, nasaka varintsika, nasaka sakafo. Aleo tsika andeha hihina vadiko. Ya, ya, Paris zay raha tiaviko anao mama, nanao makarakara marigny amin'ny ankety. Ah, koragna mandaopitra Toto be. Za boka misy raha mampagnitikitiky saigninahy. Niany lasy teo moa za avy niasa igny za karaha nahitanao karaha hitako Nagnino? Karaha hitako tsy dia normal tsara be. Tsy normal nagnino ma za vadiko? Ah, tsy hoe resaka hoe fihetsikinao ndraiky hono zegny fô le resaka fitafinao ndraiky posiposition-nao zegny, efa ela za ty koragna zegny taminao fô izy fô zegny. Nagnino ma lambanakaty? Azondreo mamany tsy dia normal tsara e. Efa ela za ty vôlagna zegny taminao fô raha io fô zegny karaha hitako sarotro be aminah de zao amizaiky tsy dinika amizaiky le raha de tafivolagniko Ke ino aminao. ze raha tianao ataoko? Za bôka ny nandiniky bôka za, za nangala anao natoa tsika nitondra tragno, mbô hitako zegny anao karaha mbô metimety, jerinao mbô hitako pare, avy eo aminjay eky le fikarakaranao aigninao koa mba hitako normaly, mbô mitera anao, mbô magnano karaha ohatry ataon'ny tovovavy aby regny sady antsika lasiteo moa mbola tsy endriky nametry, kanefa ndraiky anao tato ho ato karaha hitako Anao tsy mitera anao amizay eky tsy haiko e! Atsika tsy olo misy zaza hely, voron-dohanao efa tsy zava edy, ino aby zekizekin-draha igny ao ake. Avy amizay anao karaha malotoloto zava edy, lambanao misy petapetaka lafariny tsy haiko, tsy haiko le tegna raha be kanefa za hitanao za mandeha miasa io za mba mahita viavy maro tsara karaha an'igny mbô tiako zegny anao izy ka ke mbô karaha zare regny satria boka ianao boka zay lalahy ty rô Ka fa mahita raha tsaratsara fa manaitry masonay edy ke mbô tianay magnano Itera zegny. manakory ka mba za vadiko ô, za koa ny fa vadinao antragno e. Avy eo koa ny rango marandraigny zay hitanao zeo tsary nantôtry. Mikarakara mamafa tragno, manasy kapila, manasa lamba. Ah. Ampy fikarakaragna anao fo. Ah zala. Izay nge mamany ke tsy ahavitanao hoe mbô magnano lambalamba tsara ary anao koa zegny le raha ndraiky mba dinika e, anao mbô leraka mahita lamba tiatianao amin'olo aby mamaky baly regny anao karaha mbô ndraiky mivanga anao mangataka vôla aminah mivanga, il nefa lamba aby ave tsy ataonao mikajy agnaty bahut ao fô. Eh zalahy tsy ho efa e, hiasa loha fikarakaragna anao, hiasa loha hitera manakôry loatra, za zao koa mitera antragno ato, Efa ataonao misengy ka za e! Aza ampoka fa matoky vadinao antragno iny koa mba raha mbola manaitaitra za. Eh zay foko ninah eh zay lalahy zay fa hainao edy zay zay. Nagnino lehilahy? Tia raha manjary. Zegny za le raha manjary hitako velona akagny zegny mbô tiako atao aminao kanefa ndraiky anao Fahitako anao io efa tia ditry fa nahita magnangy boka anao io fa tia ditry boka anao zegny ela jiaby za tsary nisy problème za tato. Aa zegny ndraiky tsy zegny fa za boka rô. Mbô magniry za mbô na olo ndraiky olo miara miasa aminah koa fa za mandeha ndiniky vadinjare ne mety tsy karaha ohatry le raha ataonao io. Ya e ok vadiko ho hita eo zegny fa raharaha velontegna tsy e efa zegny mamelontegna. Ya. Fa eo mahita izy vadiko ô. Fa izy ndraiky ka misy raha ilainao ndraiky mikasiky vôla zegny ivangivanganao raha tokony tiranao za mbola pare fo mamany satria anao tegna tiako matoa anao nangalako anao tantragno ary avy ka anao zegny tiako karikaraigny mbô madihy fô tsy makolalisiny karaha ny karaha fa Ok vadiko ô, merci. Na za zegny karaha fa tsy tafiditry ndraiky hanigny ty e. Tonga an-trano e. Asa mba ino eky vintan-draha nahazo zany any ty ndraiky. Ny koa mademoiselle tary eo agny. Nefa raha tsary nahazo antegna. Za ndraiky tafavariagna hely fa izy igny ndraiky tegna ilay erreur anah marigny. Za marigny mahatsiaro zegny, antsôvy kely zegny avake agnontaniako asa nanakory fahasalamagna anazy igny satria aody aby igny fa azo rabe hoy izy de agnontaniako manakory. Avy izy igny marigny mifagnaraka aminah an! Tena nanaitry za nahita izy igny. Tsara tarehy, tsara forme, eh! Fôzy igny ndraiky efa ndra olo miôzatra na masiatsiaka na aza tareo fa nohanohano. Hum, antsoviko fôzy. Notaniko manakory fahasalamagna anazy. Appel-njoviko zegny io. Ah! I olo mikogno zany empoka za amin'izy ty miparikoriko za fô mahita izy. Allô? Oui mademoiselle, bonjour. Mbola tsara e. Akory anao, nakory fahasalamagna? Tsara fô zandry. Ia, tsara tsara zegny. Ary manakory tsao mbola misy aody tokony zahagna? Humm, mbola misy aody vangaiko fa mbola feky za responsable zegny e, za tsy tahitanao feky za mahigny igny mitarikoriky za. Ehe, anao azo sarotin-draha magnano zegny mademoiselle edy e. Avy aminao fô kony izahoako sôkosôkon-draha ke ehe. Satria za fa nivôlagna ndray mandeha igny ho za resiko andraikitry fô eky le raha momba anao jusque anao mahiva. Tsy anao nangataka, tsy anao ni-forcer fô tegna le volonté-nanke anao aza sarotra atao magnano zegny mademoiselle e. Ino aody le mbola tokony ilaigna? Za vao mivangy zegny oza. Ao, ok ary e. Tsy haiko karaha nidendeha ndraiky izy io rô masiaka marigny donc viavy. Hum, izy igny andehaniko akagny fô. Aminjegny mba hitako tsara be manakôry fahasalamagna anazy avy eo mbô regny mifankaregny ake. e! Aiza ô? E e e e andavaranga ke fô anao zao nagniraka anao midriky e. Aza. Andavaranga fô na karibo antragno tsy azo. Vita aketo fô koragnantsika. Ino ka madianao ty? Ala. Za nde za anao manakory fahasalamagna anao. Anao aby ka sarotin-draha be magnani Ara mademoiselle. fahitanao zake za fa tsara. Ka zegny ka le navioko. Ke manakory karaha mbola misy aody vangaigny zegny ao de. Efa nivangaiko zegny fa tsisy raha ilako anao ekake. Hum mafa aminahy eh. Anao karaha telo masiaka. Za tsy masiaka fa raha nataonao ko nampahignigny za. Ka za boka fa nivolagna za diso za i raha i tsy raha rakiniko izy fô hitanao erreur zegny tsy miala amin'olombelogno sady teo misy tsy haiko ilazagna izy ty fa misy vôla hely ameko anao de tsao misy raha ilanao azy fô de zay. Za ndreky efa azoko ndreky ahodina jiaby fô ya izy koa fa fonao aminazy alefa Eh eky. foky aminao tegna sitrapo na ary masoava mabotrabotra mahasalama tsy haiko eky ataoko volagna azy fô izy io tegna le mifona. Ok ary merci. Eh tsisy merci eh. Zegny donc fô i andro io karaha fa matsantsagna de za donc mandalo malôha eh, andro hafa mamangy. Ie merci mitsidika. Tsa, keka ny andro. Ta, mbola mararirary fo aignazy. Zay ndrikedagna tagna amin-jagnahary ho tsara fa i olo nikongo za igny tsara fagnahy donc izy igny. Izy igny efa tsy nivôka nandeha taty nomaly igny. Mbola avy fô izy nagnatriky vôla. Sady nivanga ody jiaby izy, mbola nagnamia argent de poche ka. Ava izy mbola misy olo tsara fagnahy. Un jour ndraiky za mbola hifoniko aminazy ilay vava ratsy be nataoko izy fô ilay raha zegny accident ka fanojo andro hafa zay za mbô mivolagna hely aminazy fô tegna ilay nafy be teny namiako izy. Ah, téléphone namagna hely zegny ah. Oui, allô. Allô. Bonjour, akory anao? Hum, tsara fô. Hum, tsara zegny. Ino vaovao? Hum, tsy dia misy vao loatra. Kay fô vadibadiko zare mahay azy. Arô, za zegny mba falifaly maharegny feonao zegny karaha niôva hely. Niôva nanakory? Feonà mbola za fô. Ia, feonao mbala anao fô fô mbô fa karaha naredriaka hely. Za kony tsy avoniko anao fa. Efa matatro za mikoragna aminao fô izy edy zegny. Eh, Fô izy zegny mbô nafalifaly hely naregny azy mbô misôkatsôkatra hely. Sady za fa salsalama hely baka. Ah. Nahazo fahasalamagna mbô falifaly hely. Ia e, tsara zegny. Ia, za zegny raha sosoko nampagnantso za i. Za tsy eky hiangavanao mbô andeha hiboaka. Nao. Ie. Satria za niany tsy miasa igny de tsy ho tombenao libre fô de za tsika anao gnanao mbô hiboaka hely mbô mitsangatsangana ou bien tsika mbô migiagiaka raha mamimamy manintsinintsy hely tsy haiko korokoragna. Hum, amin'ny firy aky zany gnany? Izy karaha mety. Eh izy ndraiky 16 heures na 17 heures ake tsy haiko zay mety aminao fô. 17 heures ary antsôviko anao ah bipeko fô anao zaka fa pare. Ya ya ya. Zegny edy ary e. Ok. À tout à l'heure. Ya, eh, eh, antsika aty zegny efa migiagiaka hely raha manintsinintsy mamimamy. Dia sady magnararaotra zegny mikoragna. Voalohany malôha isaoragna anao tônga tsy nagneky, tsy hoe tônga bôka fa nagneky le fiangaviagna anà hoe mbô andeha hiboaboaka ve mbô ndraikindraiky mba migiagiaka raha hely korokoragna. Ke kôma antsika zegny fa tônga eto de za zegny tegna le mankasitraka. Faharoa magnaraka zegny mbôla ialako tsiny zegny le raha nisy. Izy igny tegna tsy kinihiko fa hainao olombelogno ndraindraiky tafagnano erreur hely tafavariagna hely ke fa anao isaoragna Zagnahary moa naivagna tsara de magnarakaraka zegny raha tsy mahadiso za agnararaotra agnontany za boka tsy mifanerasera fô za igny sofosofo Aloka manatona volagnanao izegny. Ah. Za edy ny tokony mifogna aminao miteny be nataoko anao za igny ka lasa. Egny na voalohany narary e. Ie. Avy eo za lasa nitafaseseka anao fô i. Oh, izy ndraiky malôha foniko aminao tegna izy zegny. marigny izy igny tegna nafy taminazy igny mademoiselle fô fô izy zegny antena nagnano fahadisoagna ke ino ka marazo ny azo tiako atao. Mamelà za anao amizigny e. Ie. De magnararaotra zegny za asazova agnaran'i mademoiselle azafady. Fô za zegny Sergio agnarana. Sergio? Faly mahafantatra anao. Za i Rosie. Rosie? Ah, tsara agnarananao zegny. Karaha anao fô. Ah. Ie. Anao rô mahay mikoragna. Eh, tegna raha marigny zegny kony. Ie. De za io zegny tsy hoe magnararaotra edy e, i raha i raha ty zegny tegna marigny, tegna tsy haiko baka izy. Izy io bôka Zagnahary mandatra raha jiaby fô asa raha fa Zagnahary hagnano raha mitroatra antsika tsy haiky nahatonga za naka tafokognanao tamin'ny moto fô za zegny tsy avonika anao nanomboka tamin'ny andro izy igny za za zegny sady taitra anao vakoniko za ka zegny taitra taminao nahita anao tegna le tian'ny fônà tian'ny masonà tian'ny saigninaha anao ale tsy aviliviliky le koragna. Fô tegna le tiako e, tegna tiako. Ke za zegny manam-pitiavagna anao ary izy ka ke fagnaraka edy antsika za zegny tsy vôlagna raha maro be fô izy ka fagnaraka antsika tegna le fiarahagna maharitra ela zegny le eritreretiko fa tsy raha hoe ke raha mandalondalo fô. Hay! Anao ma tsy olo manambady? Ehe! Za tsisy vady. Ah. Ie. Za ka misy vady ka le afaka mandehandeha magnatitra anao mandeha aty mandeha aminao any. Eh, za mieritreritra anao olo manambady. Ia, izy ndraiky olo jiaby mizaha antena ndraiky malôha magnano zegny fô fa za aky zegny mivôlagna za tsisy vady. Libre comme le vent hoy zare tanora vahiny. Oh, anao e. Ie, regny zegny fô tsy haiko diniky ndraiky momba zegny. Fô za zegny Sergio za take igny za miasa ary amin'ny tragno vato fotsy be avaratra ary. Azonao ono? Io zegny fô asanao anao karaha olo hitako mihetsiketsika e. Mihetsiketsika? Hum. Sa anao misy asa hafa ankoatran'izay? Za ndraiky tsisy asa hafa fô fô ny tegna marigny zegny ia edy le asanah fô misy anabaviko ndraiky andafy akagny Izy zegny mbô magnampignampy za hely amina raha madinidiniky na na tsy be raha magnano zegny. Ke i raha zegny tiako tegna ataonao au sérieux zegny le raha fô izy zegny tsy resaka sagna sangetaka na fizaham-pagnahy na fakilifagna sagnatria ny vôlagna fa tegna raha amy fônahy zegny ke tiako dinidinihinao hely fô antsika ndraiky moa fa samby akia fô fankarigny fô. Ie. Magnantso fô za izy koa fa misy décision raisiko amizegny. Fô zegny ndraiky na zegny na tsy zegny ndraiky zegny tsy raha hoe karaha mila regniny any aky fô satria anao raha magnani sarotro za zegny mi-comprendre le am place-nao fa kosa na zegny ndraiky azo atao ela be. Ie. Ya ya ok. Ok, zegny donc fa izy ka fa milamindamigny raha ty ma izy ty ma addition fa vita de ateriko anao mody. Ok. Ah chérie. Oh. Bon za koa ny fiparipari za i andeha hiasa fô. Anao donc antragno aky e. Ary anao ty mba amboamboara hely kôl ankanjonao ty ao ndraiky hum. Ah! Efa meky boka lera efa marikitry. Anao edy agnamboariko izy ty, mba amboarigny olo andeha hiasa zay. Ya, sady igny boka tiaviko anao ndraiky makarakara magnan'igny. Ke anao antragno e, azo laosagna antragnotsika e. Fô aketo misy olo mangalatra na mandregny na matsanda be zao. Hay, magnanjegny am quartier misy anao ty? Ia, mila mailo fô fô hitanao olo avao izy misy tsy manjary le le magnano azy. Tany nipitrahako tagny rô tsy nagnanjegny e. Ia, za ndraiky hiezaka aminjegny za. Kezaka sendra misy tany omboagna anao na andeha marikitry, gadra tsara fô tragno fô olo avao izy tegna misy tsy mafatoky. Fô za andeha hiasa fô fô marikitry l'heure e. Ok. Bisous. Ah, Peline Myriam ty. Allô Zoko. Oui do, karakôry? Tsara fo, ino vaovao? Ehe, tsisy vaovao e, manimanigny ke magnantso. Akory anao agny? Ehe, tsara fô, milamindamigny fô zay aty, za ke avy nagnantso ragnonao, tsara fô koa izy akao izy. Ah, ya ma hitako edy izay tsy noaly izy igny zay. Za koa moto be zay. Ao, anao mba mamangy izy edy. Ah, raharaha koa drako tokantragno vadiagna ty e. Zay tataty raha malimaly koa ndraiky ragnonao ty. Tsy mitera zay koa za antragno, mila magnambomboatra zay na fa vady be antragno zegny, mila mitera fo zegny antragno satria masondrô zay baka amy lalagna agny mahita raha maro tsara. Fa problème feka e. Eh, raharaha zegny tsy dinino ndraiky manao ka mitera tsoninazy za raiky. Agnanjegny ka izy. Ie. Azoko. Ody ô. Atsika zay efa matetitetiky mikoragna e. Tandra raiky io zany nivolagna taminao hoe alala onogno edy ragnô ô za. Ah ia atokisako azoko antoko anao igny. Ia. Ia. Ke ny raha hitako zao io zôko mitondra tragno rô i ragnô ty e. Mitondra tragno. Nanambadinay za amizay viavy ao karaha raoby vôtraka fo. Regninao Nathalie. Reraka lavatsofigny na mitandregny raha io volagninao isan'andro anao mankaratsy vadiko aminaha fô. Za ty fa commence tsy miasa alone zegny anao ka fa tsisy raha koragnina aminaha aza mivolagna zegny avake sitrana zalaigny feky appel-na. Fitiaviko anao zegny zôko fa tsy za ndeha mpiady anao ndraiky vadinao tsao anao nanegniny. Tsisy fomba ampaneniny za io vadiko tia za raha jiaby ataonagny volagnina aminaha izy tsy mangala viavy ka tsy za fô iambesany. Ya, ok basy aiza koa fa karaha zegny fa ialako tsigny edy e raha ohatra za tafivolagna zita aminao. Izy zegny edy e, ataova farany niany anao mivolagna zegny za fa mantsintsigny sofigna aminy zegny e, empaka za maregny zegny. Ok. Azalahy e! Mpilahelo za eky zokiko e! Vava tsy vava eky nazo taminazy ehe! Ambilà feky eh! Izy mizaka le problème nazy le ry zava-tsy za tsy mivolavolagna raha aminazy eky! Atsia! Tembava! Huh! Karakory Nathalie? Ino vaovao elaela zay drako? Tsisy raha drako e, ndeha hagnano bazary ty. Marigny, ataovy matavitavy e. Tsy maintsy baka mikarakara ramose. Ary anao ty koa mba mekimeky. Drako raha fa mekimeky foko isaka mandeha e. Drako Micheline, za mba misy raha tiako koragnina aminao. Ino eky drako? Hitanao drako ramoseko tatato, tsy haiko feky ino tegna tiana atao fa tsy mitera zay zaho izy agnaty tragno, tsisy raha pare zegny zaho izy, asa raha fa nahita magnangy hafa fahitako zao, sa karakory? Izy ndreky baka drako mety tsy nahita magnangy hafa fa anjaranao zegny mbô magnamboamboatra, magnamboamboatra anao zegny edy e, hitanao fagnevanao ke mbô pilipilarigny, mbô pahigna atao dôdôko, mangilatra e, atao mangilatra. Mbô mataitaitra azy. Za koa tsy asitriko anao Micheline, za taloha ndraiky naharaka raha volagninao zegny, fa za koa fa nidrika an-tragnon'i ramoseko fa vady an-tragno vady be tsisy raha nanaitaitra kony satria efa tompon'ny lakile. Apa! Ava izy ty eza mitôlogno tompon'ny lakile zegny, mety maro raha hitanjare avelambelana agny bakany. Tsy raha hoe midika vady an-tragno ke egny tsy agnamboamboatra hegny. Magnanio na lambanao fa tokony raha mbô amboamboarinao hely. Ataony ilay karaha talôha igny e. Tsy pare ma izy ty ato? Zaka edy. Izy ireo mbola tsy pare e. Ah drako anareo kony miragna fo e karaha jerin'i Loïc anao. Loïc nefa karaha zegny koa izy volako aminao nivolagna aminakahy fa tsy pare lambanao anao tsy mitera masonakahy mahita raha tsara amin'ny lalagna vato anao tsisy raha pare za fa fagnevanao na afranao za hitanao io. Lamba baka mbô solosoloina na mandeha miboaka anao na an-tragno anao an-tragno anao mba magnano short short hely mba manaitaitra azy avake lamba madidy ataonao fa tsy raha feno tasina charbon. Ie, magnanjegny atao izy drako a! Ka tampahary patagna izy an-tragnon-tegna koa. Mety tsy tamagna an-tragnonao bôka izy anao ka zegny agnanifa fitafinao. Marigny zegny. Zegny koa izy anao olo fa tsy ampiasaigna an-tragno fo na egninao mbola tsy avoamboatra anao ka na fivolagna za zegny zao io Micheline fa za ndraiky tsy neliko satria mety mbola fitiavany za fo mahatonga za nahitsy. Zegny fitiavananao zegny. Mbô tiany karaha mitovy vadin'olo ivelany, miasa baka vadinao igny. Ya. Ya, mbô magniry zegny izy mbô ho tôrotr'olo ivelany zegny anao. Humm. Karaha madame be ilay madame be aby igny. Ok, merci Micheline e. Vadiko? Oui bébé. Ah zala, zay ko nitseky tratr'andro eky za zegny hitanao boka andra io week-end e. Karakôry chérie, ça va? Oui, ça ça va bébé. Ah tsa. Mbola ça ça va mbola tsy ça va? Ah izy ndraindraiky malôha mahita anao ndraiky mahafalifaly lalandava fa le sanjinao zegny hita ndraiky anao karaha mba fa niezaka fô izy ndraiky karaha nisy tsy dia normal tsara be le izy. Vadiko anao miôzitra za ko vadiko fa miezaka e. Non bebe za tsy dia miôzitra loatra fô za magnambara le raha tegna mahasarika za e, zegny donc tegna izy. Ok, mbola atao tsaratsara an'ity zegny. Ya, zegny tegna tiako vadiko. Yes ka zany vadiko, satria anao raha tiako. Avy eo chérie, miasa aloha za io. Aha, ino eky raha mampiasa loha? Problème rahavaviko miasa andafy an fo problème ko ty kony e. Ah zalahy ino mba raha iasanao olo andafy zegny, olo andafy zegny kony tsara fiainagna e, miasa tsara karama satria vôlantsika aty tsy raha mitovy vôla aminjare agny e. Ya, marigny boka zay fa hitanao izy baka hitako matoky mare am ragnô. Vôla jiaby alefany am ragnô aty, marigny ndraiky miezaka koa i ragnôko aty mba fa nahazo tokotany nagnamboatra tragno fa raha tsy hainy ragnô nefa misy vady ato fa mitondra tragno ndraiky magnangy. Ah izy io ma raha mbola tsy endriky hainy izy. Tsy hainy, za amizay mba misy mivolagna aminazy, ah drako alaialay onogno edy vadinao izy tsy mino fekiny fa angainy mare vadiny. Ah zalahy. Izy kosa mba raha fagnaragna anjare nony izy tsy ake de mahazo fô i ragnonao io mitondra tragno de magnino. Azo volagniko raha karaha zegny. Ah tsy raha e fô izy efa ela kony izy zay tandafy tagny tsy ao ndraiky misy fagnaragnara karaha zegny fô. Aha izy io na fa ela marigny ndraiky anareo lehilahy mety tsy adigny fa tokony nisipa fo boka izy fa tsy nandeha nangala ny tragno efa manambady an-tragno. Izy ka ke avavagny edy izy ka ke tsy fagnaragnanjare roa zegny izy mipody avagny mety mahafaka gridan-draha koa eh. Za ko ny tegna tsy haiko raha ataoko e. Za fo nivolagna taminany, atrako mba lala onigny ely raha ataony vadinao ooh vadiko tsy magnano zegny vadiko atokisako vadiko azo antoko fiarahagna raniko fahazazagna nine na raha ivolagniko tsy haiko e ketrika direct za ke raha atahorako tsao voafitika rahavaviko io. Fa izy ndraiky mety mahatonga izy magnanjegny anie mety matetiky mifandray fô zare e. Fôtony izy kaiky ragnonao io zegny izy kaiky tsy mifandray aminazy firy mety tsy mahatafaboaka vava magnanjegny izy. Ireo boka tsy maintsy mifandray anao tsy vola bakagny izy mampiaigny ragnao ry moto vaovao miaigny e. Ya mbô hitako edy kony izy io fô izy fô edy zegny sarotro amintegna andeha andiniky fiaignan'olo antegna tsy inona azy inona azy. Asa loha am raha jiaby zegny mahatonga anah aigny tegna fadignantegna. Ary anao aza miditra amizegny e, tsy ondriko lasy teboka anao tato ho ato, zahako anao tsy miasa, zahaviko anao tsy mitaiza, anefa ndraiky aigninao karaha sarotro aminahy volagna karaha hitako trotraka, lambanao malotoloto tsy e, zegny naviany za tena raiky nivolagna igny mandika tafy volagniko taminao kiraha noho ny le raha fa tsy digniko loatra. Zahako, misy pentimpentigny mahintigny tsy hay Anao charbon, foboka misy natrotrika za io pentimpentigny rô. fotsy tsy hay lafarine eh anao fa Anao magnanjegny. natrotrika za io va Izy mikarakara non non taban-tragnonao non non ato. non non anao za midrika aminjegny izy ko izy volagninao zegny ke anao tsy vitany anao miasa aloha am-tokantragnontsika anao tsy vitany anao mandamigny rantsagnontsika mbola miasa aloha am fiaignan'olo agny fiaignan'olo andafy agny ndraiky aty. Rahavaviko boka zigny havako, ataoko akory tsy asa loha izy. Ah fa izy malôha na dia zegny malôha Izy ka zany anao sady zegny lesy tiako ataonao mbô ajanojanognonao hely le asa alohanao aminazy fô izy ko izy magnano karaha ohatry ny volagninao tegna anao manohigny izy mbola izy ndraiky ka mifamatra raha koragninao anao amizay karaha hitako miditra salon foagna za amizay eky na za hiteteka anie commence tsy ho voakarakaranao Za viavy Hein? Anao teteka igny za viavy Aa tsendriky za viavy za fô mety tsy ho voakarakaranao boka za rô fô izy ke voalohany amindrike iny mety mbola haigninao fa tsy voakarakaranao fa ka teteky mboany za tsy voakarakaranao ary atsika amizay ka hiteraka ke eky be mboany zazatsika tsy voakarakaranao koa. Hum ok basi merci vadiko. Alamina tokantragno mamana eh! Anao aza miasa loha loatra aminazy. Ode! Zovy zegny? Oui Micheline, karibo anao. Ie, akôry ato? Tsisy raha drako e, ato mikarakara fô. Mbola tsara edy malôha. Mbola tsara e. Kabaro? Tsisy kabaro e. Aiza ramose? Ndeha niasa. Tegna an-tragno ato fô mikarakara. Marigna e. K'ino vaovao rangoela e? Ah, velon-tegna e. Zegny, tsy pôtipôtitry. Ny tsy pôtipôtitry nanakory? Drako, mafy raha ty e. Fa zegny edy ny hay tantaraigny, ny hay koragnina. Nanakory manaroany? Hitanao boka ake ty e, crise zegny tegna izy. Ah, aza magneky resy izy koa tsy heniky ny ady. Miady fô tsika am fantragna zegny. Marigny drako e. Ah, raharaha kony e, za zao efa miasa loha edy am problème rahavaviko miasa andafy agny. Ino asa lohanao aminazy drako? Hum. Izy impoka fagnarahagna rô reny vadiny izy nandeha niasa. De izy navy agny amizay zay mandefa vôla aty mba agnamboaragna tragno, agnamboaragna raha amy ramosenazy. Ala. Amy ramosenazy ndraiky zegny le tegna atokisany fa tsy aminao. Oe! Raha atokitokisany amboka zegny tsisy. De ino amizay raha misy ary mampalahelo? I ragnôtsika mivolagna zao mitondra tragno ndraiky magnangy. Ah drako. Masaky raha i lalahy e! Lela vaizo! Ka efa novolagninao tamin'ny rahavavinao ndraiky edy zegny ke? Nivolaniko tamin'azy tandraika lala onigny edy raha ataon'ny vadinao ooh vadiko misy jery vadiko atokisako za ndraiky nangigny e nataoko hivolagna raha aminazy tsy haiko satria efa nahatoky vadiny cent pour cent izy. Ya tsy maintsy atoky vadiny ndraiky izy satria zare mety mikoragna isan'andro ary vadiny tsy hagnano izy maditra aty. Fa fahitako rahavaviko tsy ao voafitaka fa. Eh izy boka rô fa voafitaka edy fa mety efa izy tonga aty taoko tsy haiko aby lera tongavana aty ahitany ny marigny fa amboara fô saigny drako eh kay magnakôry fa mavôla tsy mbola efa naminao mikarakara raha ty. Oui aza atao koragna o rô avy agny ze alefana am vadiny fo vôla de izy amizay vadiny mikarakara raha jiaby aty Nefa raha mampiasa loha zaza io, misaotra amin Jehovah amizay mba tokotany jiaby vangaigna io, tragno amboarigny, za ko lehilahy agny nahazo moto be zay agny. Apa! E minday ilay point d'interrogation zay amiko andrô tsy maintsy amin'ny ragnotronao fô e! Soigny zareo ro nivadina ty. Vita rahavavinao e! Ah drako tsy haiko ny raha asa ivolaniko aminazy zo. Izy mitondra tragno. Ivolagna aminazy drako aza sitrisitrika aza misy raha sitriko fa eky. Tsao mbô zegny ny atontotra azy. Tsy ampy ady zareo mirahavavy ndraiky. Zegny tsy mampiady andre. Adosiko fô aminakahy tsy marigny? Ia, ho hitany fa boka ny marigna ve? Nagnankôry izy nagnankôry. Marigny zegny. Akory moa fahitanao za ty adrako? Tsy mba fagnaovava hely? Eh anao ndrendreky mbô fa Miezakeza. Mbola tsy ampy zay koa ramose. Humm ya ataova le mbô misintsintona le couleur zegny. Adrako, raha tegna tsy haiko ny izoma antegna fa tian'ny vadintegna, matoa antegna zio boka nalaina an-tragno fitiavana antegna, mbala mila hagnano karakory koa mba antegna aminazy. Tsy maintsy magnano karaha le nivolagnina aminao zegny baka drako le mahasarika azy aminao tsy midika hoe anao tsy tiany edy e. Za boka drako asa natoky tegna loatra za hoe vadibe. Hum zay boka hitako tegna mahavoa anao i fô antegna tsy maintsy mikarakara hegny fô. Ah fontraizan'olo mitady fa hainao. Tady vadiagna. Ok, dra anao ty moa fa andeha? Eh dra koa za rô andeha, za io mbola andeha bazary za hitanao ke, anao fa mikarakara. Sans firy eky za ty niany mipody avy agny. Hum courage fo drako e, na maro problème misy fa ataova eo eo fo asa aloha. Za ndreky kona zegny tsy maintsy magnamboamboatra Anao fô koa za. en position anao io. Enao. Amboamboara egny drako e. Hitanao ndraiky eritreritrinakahy ndraiky boka amberiko antegna ka mitera loatra igny tsy ataon'olo andeha lela hafa. Apa, izy ine magnanjegny io e, hafa zegny fitafinao antragno, hafa fitafinao andeha hiboaka. Magnanjegny. Tsy hay, hagnano short fô anao madamo be. Eraka ke ty ao short ataonao. Mbola igny ndraiky edy ka indesinao mitety tanagna akagny. Mamaraha ndraiky ka vavadinao amin'igny edy Tsy e. zay mba tiany izy hamaraha za. Amesa fô izy mbola ataoko miasa loha za izy. Ok drako Micheline e, merci mamangy, mamangia mazagna. Ie, ndeha. Ok. Oui chérie. Oui allô. Allô, bonjour, akory e? Tsara fogna e, ino vaovao amin'Andria? Hum, jeje fô. Jeje fogna e. Nangomagna. Avy eo oragn'andro tato nagnajimajima. Ao, aty ndraiky nintsy e, tsy taragna nintsy. Ao, za ko mieritreritra akagny mafana e. Manintsy e. Ke ino vaovao vadiko? Eh, vaovao malôha misy e, fagnontany fandehana vôla fô ko ndraiky tragno zegny raha mampiasa anao za ty e. Oh, anao navy e. Vôla koa no Mbô zia, tsy matetiky atao magnontany kidikidy. ndraiky anao vôla, tsy atokisanao ma za ty? Tsy hoe tsy atokisagna fô nialagna tanàna koa tagnamboatra raha manjary ke agnontaniagna mba fa ino ino raha vitanao agny e. Za ndraiky koa Za tokony efa mifagaga. ty ôdy ty dôko ankilanao e. Ala zegny izy. Za ndraiky kony nahazo voiture dila tsara. Ino ka, tsy hampakatra tension naha anao. Olo mahazo raha tsara ke hampakatra tension ndraiky. Tsy amin'ny programme anabiky zegny. Voiture 306 tsara. Pièce ny zegny ke i otrino. Eh, azo mandiniky zegny ndraiky bôka fa Tsy zegny. efa essence raha nivolaniko taminao ndraiky andro anao nivolagna nahazo moto igny. Hitanao vadiko. Avy ka voiture zegny ok. Hitanao vadiko. Manjary tsisy varany boka za managna vady nandeha niasa andafy bebe nefa na mba fatifatina tomobily hely tsisy am tegna. Za ko nitagniko amizay ko nikatokato le lafo vidy be regny fô io zegny le le zakantsika. Miasa loza zegny Anao fô kony olo anao olo andeha hianjogno am ziva ake marefaka mare. Eky edy zegny ke io tsy maintsy efa nagnondramanao hôlo fô taminjegny tô. Eky edy e! Na zy mba tsary niboaka, sôfisôfegny isaka mandraigny fô moteur an'zy fafafagna, atao entretien raha be jiaby, mangilitra raha jiaby. Tsy ndraiky andrian'ny farôratra eky echampement-n'izy kô. Eh, izy ka zegny edy boka azo volagnina Izay ake boka fô. ho refiny papa Beko. Mangilitra raha jiaby, ma ouh voakarakaran'ny vadinao ndraiky raha magnandregny, kapoakan'azy. Eh, lany fagnahy eky za zegny aminao eky, ka tegna marigny. Za ndraiky ny tegna lany fagnahy aminao, olo nahazo raha tsara magnanjegny na olo raha magnirika le. Za ke olo fa nieritreritry hiôdy tsy ela, nivadiky Hiôdy? sababon-dranagnan-jaigny ndraiky. Ehe, anao za beko mody vadiko e. Marina Eh, ndraiky tsy za ty maintsy mba doko angoamanao fô fô boka. antsika zegny le mandiniky le hagnatsara fiaignana antsika mbala maro le raha tokony lagna vôla. Tsy maintsy doko feky, sady ajanojanona heky fividianagna kôra montsan-draha fô mba mahaiza mamory vôla agnamboaragna tragno fa za zegny fa tsy tarignanao hivanga raha heky e. Ok chef, voaray. Zegny edy e, za zegny kony rô efa tia ody e, fô tiako za mody mba fa mianjogna amy tragno vato tsara. Eya, ehe, izy ndraiky karaha jiaby samby amy fotoagnany fô izy ke zegny fa regniky. Sady za ndraiky efa nietritry zegny e, okaoka hely za le le raha vidigna satria efa comp complet le raha jiaby fô hitsabo tragno aminjay eo za. Ary anao koa ndraiky tsy mbô magnano adalagna. Adalagna nino? Azo atao sangetika. Ah pa na za ty tsary na sangisangy zegny raha tsary nataoko amina viavy lasy teboka. Mampiôzitra anao e ô. Ouii! Izy ka zegny edy azo iasagna alôha vadiko. Tsy zegny ko mahatonga za magnontany fa za boka maregny anao agny zegny karaha fa misy viavy aminao koa fa tsy haiko ndraiky fa za Ozovy. Anao boka za taitra aminjegny na za fa tsy sesika aminjegny ke anao taitra aminjegny. Za boka rô tsy tiako dôly magnodody raha magnanjegny eo Izegny tsy fagnodiagna fa zegny raha marigny. Ala! Ino agnanaovanao izy marigny nefa anao anao lavitra akagny tsy mahita raha ty. Anao Koragnan'olo ko nahaizagna ny marigny e. Koragnan'olo mampiady bebedy fa anao dy mangala ony raha zay. Arakaraka, arakaraka. Ha, io tsisy raha karaha zegny, raha jiaby mandeha normal ato. Fô izy zegny e, za ndraiky tsy manakana anao aminjegny fô ilay mantiky dabahaka koa angala vahatra koa mamandriba za tsy agnatiny e. Sady aky tsisy raha magnanjegny, za ty rô mba tsy nieritreritra raha magnanjegny e, mbala anao agny fô le hitritika andro manaly. Mba diniho edy malôha angovonà ty tsy mandry aligny tsy mandry matsagna. Ke justement zegny baka za baka mahinakinika aminao akagny za baka tsy possible andeha hagnano raha magnano zegny. Mahinakinika anao adalagna raha ataonao agny. Olo fa be fo zegny ke hitanao olo avy izy dela be fo olo ary Zegny tia olo mampiady atokisako olo. araiky zegny tsy Ya. mavandy. Efa halanjare za ke i nazoazo raha ke i efa mivoatra fiaignana antsika ke fa tsy ohatry taloha. Zegny e, ambelako anao fa bonne journée koa anao fa amin'ny messenger koa tsika fankarigny. Ok chérie, bye. Bébé ô! Chérie! Ambesa fa za mbola ankila ty eo, avy manao. Ie, ravagna e. Hum, efa pare sakafo koa fa tsika hihinagna e. Ao? Ah, raha ambesa ary za andeha nasa tagnana malaky fô enao raha raha naritigna va izy teo i, mila sasagna tsara be amina savon. Ouh, sady anao mila manasa tagnana amin'ny savon i lamba nalanao i, mila ataonao akao. Atao amin'ny place ny lamba maloto akao fa sasagna fô tegna Ya, le ya, ya. nahe grave Nahe aretigna. grave aretigna teo i de. Ary anao ndraiky mba fa avy nanasa-tagna anao magnano zegny ke? Ala e, za ke fa avy nanasa-tagna ary mbola nasaka miaraka aminao ke. Ao, Ie. parebiky zegny. Ah! I Sergio igny mbola ladosy, telephone-nazy zahavako edy zegny. Sao patron-nazy fa manjary izy midôko misaoma sasa-tagnananazy ladosy any tsy mety vita, sao raha important. Hala! Vakiko edy izy ty o! Bonjour vadiko, vôla alefiko amare e! Fa izy koa fa lôso ndraiky za magnantso anao. Ok vadiko aza maditry, bisous. Atsia! Atsia! Olo misy vady moa i Sergio ty? Za igny tsy tetra antragno vadin'olo. Humm misy secret ndra tsy haiko amin'izy ty eh! Mua! Chérie ô! Pare eh! Fa pare manigny tsika? Efa pare zegny ndre sady anao malakilaky fa manintsy zy eh! Ok! Tsy mila sasagna tsara boka tagnana fô izy karaha dignadignan'ny rano fa tsy raha tafaboaka. Ah Sergio! Zovy! Ah Sergio! Oh agnarana anah e! Naigny ndraiky ma zany tsy ovinao amina agnarana ndraiky Ala, izay boka agnarana natombo anao. Ia, agnarana anah ko zegny. Ala, anao ty ma raha nagnino ndraiky? Atsika ake magnano chérie bébé, chérie vadiko zegny ao ka lay pasapasaka ndraiky anao fa efa miôva aminah ndraiky ka. Anao ma raha nagnino? Bébé oa! Ehe, tsy possible za hagnano zegny ihany fa anao manteraka eo za misy raha volaniko aminao. Ala, tsy ho efa donc hianigny teo niany e. Sady za zegny tsy tia hihinagna lesy ty. Nahavitanao aky bebe de. Za tsy bebe-nao zegny f'i Rosie agnarana anah. Misy raha tsy haiko e. Hainao fô izy gna. Io. Ala. Ino moa kato? Izy ke e. I message io moa? E anao misy raha tsy haiko amin'ny fiainagnanao fa mila haiko, ambarà za ino raha dikan'ny message. I message io mizy? Ala. Sady entigna anah koa na fanamboarako e. Anao taladosiny za za ke efa pare za hody za za tsy possible vadin'olo anao ndraiky zay igny. Mody mody ho aiza ndraiky manao. Olo boka misy raha hitanao izy ke tsy misy raha tsy mazava aminah ozy anao. Le raha tsy mazava boka anontaniagna malôha. Ary ino ary? I message io mizy samby ry kiraha fa. Tsisy dikiny aminao izy ke. Ehe tsy hoe tsisy dikany fô tsy tokony raha magnaniboka anao vadiko. Anao boka nivôlagna za tsy manambady ho anao za zegny ôo anao taminah takalakatsika ravimbanibaka azonandre mahay azy. Ravimbapaza ehe ia anao boka mipitraha hely malôha anao boka aza misaoty be magnania fô ia ndry mafana e zao zegny le raha misy ia izy io zegny tegna le marigny hoe mety erreur anah le raha fô Zao zegny le raha misy. Izy io boka voalohany malôha sarotro be boka indrindra aminay lahilahy o, anao ake olo voitiko niany, za zegny andeha hivôlagna raha jiaby de A à Z momba za. Ehe tsy resaka vandy, za ndraiky anie mbola managna eritreritry fô hivôlagna izy aminao e, fa mbola tsy ke io zegny mbola tsy tamizigny zegny le nitretriky. Ahaha tsy possible Sergio za ody e. Anao mi mantera malôha calme anao vadiko. Aza la ino ma raha tsy vitanao koragna, tandrigneso ka raha le le raha zaveko aminao malôha. Ya. Zao le raha misy. Tandregnanao za. Ya. Anao malôha tiako, tegna le tiako, tegna tiako e. Satria zao le raha misy. Izy ka azonao zany nivôlagna taminao hoe zaho za misy anabaviko andafy akagny magnampy za. Izy igny zegny noho antsika mbala vofankahita, nataoko sary karaha zegny fô malôha le raha. Nefa izy tsy anabavinao. Ambesiko ka za mbola agnazava. Ke izy io zegny olo magnampy zaha am fiaignananah. Olo magnampy anao sa za hitanao za ka tia raha mazava. Olo magnampy anao sa olo vadinao niarahanao fa ela tagny. Ah bon, ia. Zao izy e, aleo tonga de potseka aminao ny marigny. Zay zegny niaraka taloha izy andeha. Ia. Fô izy ka fa andeha izy igny de za zegny nahita anao igny, anao tiako. Tegna le tiako, tegna tiako. Ke zao zegny le raha iangaviako anao, anao zy miôzitra fô hitanao i raha aby aby aminah hitanao na Hitanao? na i moto vao nividiko tsena Hitanao, ke. aleoko anao hivolagna zegny. Za kony tsy ôzitra aminao fa tsotra fô raha volagniko. Tsy possible za hiaraka am vadin'olo fa za oh doza. Hay ke zegny edy baka tandrigneso malôha le raha volagniko, za anao aza miôzitra magnanjegny fô hitanao i raha aby ke presque vôla avy takagny fô. Na i moto nividiko tsy ela i, ndraiky voiture 306 ela koa i, efa vola avy takagny edy. Ke le raha tiako hiaviagna zegny, izy i zegny hitanao fiainagna sarotro, ary tsisy raha tsy vitanao koragna. Fô le raha volaniko aminao zegny anao aza mody anao aza miôzatra aminazy vasira amizay agnabo anao fa hitanao sady anao anie ankilana eto fô isan'andro e! Izy zegny olo lavitry be kagny io. Fô ndre miaraka bakany. Ya fô izy boka za fô boka lakile-ny raha zegny fô tsy raha izy ke anao tiako ary mariky fitiavako anao tsy magnino soratiko aminao i raha aby aby ya. I raha aby jiaby ake mbo any tragnonandre sa izy Ya nandre ro. tsy magnino fa condition ndraiky atsika magnano mariage avake fô soratiko aminao raha aby noho ny fitiavako anao zegny e ya agnaboako tsara be fa anao tiako soratiko aminao raha aby aby jiaby io fa condition tsika magnano mariage tsy misaratsaraka eky ya ke zegny le raha azoko rabegnanao chérie fa anao aza mora vasira magnany fa hitanao hitanao fiainagna sarotro sady izy ka hitanao rarana ariary ty anie mampanahiragna be amin'ny andro ake e. Ie, tsara boka raha mazava fô regniko zegny. Ya, iraisiko izy ka amezanao za izy. Ve za vogno za agneky agnambadanao agnano mariage aminao. Pariboka izay. Zay fa boka le lera tadiaviko. Satria i raha aby soratiko aminao iny mbola mitovy aminah fô e. Mbola mitovy fô fô anao titre le raha jiaby. Ya. Ok ary. Tsy problème aminah noho ny fitiavako anao. Ave hitako anao mba tia za ka. Fa zegny fô le raha hamafisiko zegny, tsarovy e fitiavako anao agnanaovako raha aby. Ke tsy tiako ka le tsô ndraiky marefaka mareka anao ndraiky niaditrika nagnano karazan-draha ka. Zay zegny le mba iangaviako anao. De tsy ela tsika magnano mariage. Ya ya ok. Bon zegny bebe e, milamigny koragna e, vita eky e, tsisy Sergio, tsisy Rosie zegny eky e, fô chérie, vadiko, zegny fô terme antsika akato. Ok. Bisous hely e. Mouah. Ah, tsia. Enim-bolagna taty afara. Ah chérie. Ah chérie ô. Oh. Aiza manao agny? Mbola magnano raha manao? Ala, ambesa hely malôha. Avy za. Ya, ehe. Vita baka mariage tsika igny. Isaoragna Zagnahary fô vita nilamigny, tsisy problème. Ia. Olo jiaby afa-po, raha jiaby nilamigny, de ataoko fô milamigny ka saignintsika. Sa nanakory fahitanao? Ia, milamigny. Atsika donc manakory après midi tsika tokony raha mandeha mitsangatsangana hely kony. Za boka letry nazahoagny 306 akao eny mbola tsary nandeha kony izy Aleo izy mara mbola tsary nampiasainao. Ah bah tsary nampiasaigna fa juste chauffe-chauffegna fa moteur fa fafagna raha jiaby mangilitra hitanao ndraiky izy koa mangilitra pilitra raha jiaby edy e. Oh, Manjary andeha tarafagna. andeha agnôfagna raha avao tsika zay. Ia, mbô mibalibalady ela tsika Sady mirondrondro ela zegny ihany an-tanàna. kony e, sady arrosage ny raha avao. Voilà. Vita mari. Marigny mahatsiaro zegny. Nanankory? Atsika tokony efa mieritreritry raharaha nafetra e, za io efa tia teraka chérie e, efa tohananjanaka. Eto anao raha jiaby fa manomboko fa complet raha jiaby ilaigna akato. De togno mahay mandeha tsika mahay be fô le tsara tsika fa mieritreritra raha magnano zegny fa tsipitsipiko fô le raha mbô ahaizanao mi-programmer raha koa fô za fa magniry mahita olo misy zany kahely magnano io miaraka aminjare latragno. Humm sady tsara baka zegny za fa ela nieritreretiko zegny fô mbola fontry raha nampiasa lôha igny resaka fikarakaragna raha tenaro igny de za mbola tsy endriky nivolagna izy taminao fô anao ka fa nahatsapa zegny efa isaorako feky anao fô karakaraintsika zegny. Ok, bon magnamboara malakilaky anao fa tsika andeha bebe e. Ya ya. Ya, tsika ampichauffe eky lasitte moteur ko. Téléphone nama magneno zay. Ah bébé. Oh. Zahave téléphone an karaha magneno zegny asa zovy zegny akao. Alaivo fô de. Sejako metimety. Ah, chef be magnantso e. Chef be nao zao. Za boka chef be nao. Ala. Zare avy amy la banque. Zare amy la banque. Misy problème amina amy banque. Oh, tsy azonao ka. I sponsor-nao andafy agny magnantso. Ala. Zegny misy oa mety malakilaky. Sambariko lafa vola zegny e. Oui, sady mangataha vola bebe lesy ty fô atsika ke i ankefy tragno io e finition zy ilagna vola fôndry. Lagna lesy ty. Avake peinture marigny. Ya. Marigny. Hainao raha. Ok, mangingina anao e. Oui bebe, bonjour. Bonjour, ino vaovao agny? Hum, tsisy raha e, jeje fô. Ngôma Zegny e. anao fô. Anao boka tsary nagnano nisy vaovao an-tanàgna agny e. Antegna ty mba tarigny Ataoko vaovao. raha tsisy andeha forogniny fô. Ia, mba mitantara ela, ampiasagna anay koa magnano zegny ao e, ah zegny ao raha taty e. Eh, igny ndraiky tsy vajijy raha magnano zegny fa hainao raha raha ampiasagna zegny fa kabaro hafa ka. Za mahatsiaro zegny akory raha raha nahasagna. Ah, ndeha normal izy ato e. Fô anao ka fa mahita za avy agny be fovoana e, niegny za ndry. Niegny? Eh eh, raha tsy mandry aligny tsy mandry mahatsagna. Ah, Fa zay ndraiky tsy raha tsy fagnahy. Hum. Eh, zay ndraiky tsy tsy magnino. Eky ndraiky magnano raha mampaventy anao tonga aty. Ah, fa haiko ndraiky raha jiaby. Ah, justement marigny, za hieditsika agnontany manakory marary an-tragno fa miparipare. Ah, ia, eh, izy ato ndraiky malôha tegna le efa efa tsaratsara zahagna izy ndrefa magnanognano finition gôgna aby. De izy ka vita finition mieritreritra hagnano peinture fa na zegny na tsy zegny bebe raharaham-bôla fa hainao e, fa matifitify za to ke za mieritreritra tokony mandefa vola bebe hely anao fa izy eritreritrina amizay atao peinture tsara aby igny. Ah, tsy efa lany vola nalefako tagny igny. Ah, raharahana fagnamboaran-tragno io koa ridarida e. Vidin-draha ty ao raha makitra sintry ciment, fer, raha jiaby fa hainao. Ia, agnandefa za tokotokony ohatrino ma mahavita izy io. Ah, izy io malôha izy ka devine gôgna aby miaraka peinture koa ny akankagny amina 40 ake na 45 e, tegna tsara atao misy lambiny hely izy toy zay tsy ampy. 45 millions. Oh, ia, tsy magnino zegny karakaraiko alefako zegny. Zegny mahavita finition jiaby miaraka peinture. Ataova tsara izy ia e. Oh, azo miasa lôha anao, ataontsika tsara magnara-pinitry. Amizegny ne mbô deradera antsika ka e. Ia, mba tsara zegny antegna avy niasa mba mipetraka amin'ny raha manjary mba hain'olo tsara be fa niasa antegna taty. Eno. Zegny edy e. Ok vadiko. Aza maditra e. Moi, izy ka amin'ny lafiny igny edy anao manjary milamin-tsaigny fa tsisy problème. Za tsy mieritreritra viavy hafa zegny fô eky. Tsia, raharaha fiainana, raharaha fitiavana. I Myriam nivolagna taminah ho avy hoy izy, or za ndraiky tegna le efa ehe, aiza ny hialako aminjare ty, tsy possible boka za ahitana zare roa. Eliky ny ela fô eto eky ny tegna raha ozy le olo zay. On verra. Oui, tsy efa pelinazy ma zegny ok. Zay olo mahavita magnantso eh. Bon, izy marigny. Oui chérie. Allô? Allô, bonjour. Bonjour, vaovao anao? Tsisy raha e, akôry? Ehe, tsara fô ato fa falifaly andeha Madagasikara, faly za zegny e. Tsy ho adignanao fô e, afaka marin za avy agny. Ala, zegny boka ho za agny fô ehe, izy igny ndraiky tsy adigniko. Ao. Fô ie, ke efa confirmé raha jiaby? Efa paré raha jiaby, tsisy raha atahoragna. Fa nivavaka mariko ne mba ho tonga agny. Gnavezana borogno e ô. Ah, fa hainao baka. Aravoa agnaty tsy omby tratra. Ave aza adigna marigny fa anao mangala za à l'aéroport. Ah, justement bébé, izy igny tegna le ialagna tsigny fô tsy tafaboaka e. Nagnino? Asanay akato boka dila mafy. Ke za amizay nangataka permission igny tsy nahazo. Ah, zala, za takalonao asa. Anao ko na miala miasa amin'ny volantsika akagny fa tsisy problème antsika navita tragno, tomobile, moto. Ino ka olagna? Aza miditra amin'izay ndraiky fa hitanao izy boka sarotro ndraiky antegna lalahy be magnatoka tsy hiasa. Vakeo amizay tsy tsy midika anao natakalo asa fa efa hainao boka miasa amin'olo zegny bebe sarotro. Antsika anie afaka magnodim-bola e. Ya, fô sarotro be anao hiala tampotampoka be zegny amina raha magnano ke. Agnodim-bola zegny anie mbala savoir ka tsy hainao amin'ny andro ke ny nahavarotro tsy mandeha e. Nefa za Fô fa zegny aza atao problème, courage. tsy raha magnova raha bebe. Zay ndraiky tsy magnova raha marigny fa Ie. za boka fa dila courage. Ia. Diso fanantenagna baka za. Za nieritreritra na za mandry fa tsy tafandry karaha fa hitako fôsôranao ndray mitsena za va. Eno. Ehe. Mirary anao tonga soa fô eky e. Kay kôry an-tanànako. Tsara fô ndraiky milamindamigny. Idiodiova tsara tragno fa za ho avy e. Moi izy ka zegny ndraiky anao aza miasa loha, milamigny. Ary izy koa karaha zegny edy amin'ny fotoagna idirako agny anao za miasa e ataova loky tsara fa enao loky tiako. Ya, zegny ndraiky pare le magnano zegny. Zegny edy e. Aza miasa anao amin'ny andra io za e ampodiko indroa. Ya vadiko ô. Ok matoky anao za, ambelako anao fa agnamboatra tsy ho misy tavela e, ino ma raha indesiko aminao sa atao surprise fô? Ah, za tegna tiako atao surprise e. Ok, ya ya za Le tianao tiako. Ya ya pare zegny. Ok chérie zegny e, bisous. Ok bisous. Bye. Bye. Karaha misy olo magnonkogno ndraiky amy barreau zegny. Ndao javy zegny. Ok, sa zovy zegny akao. Oh, avy e! Ah, sa zovy zegny akao. Ato mara fa vita barreau nagnantena, andamigny marigny ramose ty ty e. Hala, anao mizy. Chérie! Ah, tsy afalifaly eky za zegny. Ma? Sambery karaha olo hafa koa izy. Nanankory, nivadiky globe. Eh, tsy haiko na globe na glabe fô. Ah, za Herina hiditry kely malôha e. malôha e, herina kely, Ino? tsy mahazo miditry. Raha nagnino? Zao izy, za angamba tsy ataoko lava be koragnana fô. Lany fagnahy eky za, ino ma raha tsy idirako ato malôha? Eh, raha volagny tandrignesa malôha. Zao izy, anao nandeha niasa, firy taogno anao takagny? Efa eky le le raha andevalinao hoe ah izy igny koragna niarahagna. Ya, fô Na anao nanosy contrat anao tagny edy malôha efa tsy niarahantsika taty e, le anao andeha tagny fô malôha le niarahantsika. Zegny raiky. Noho Fa nanao nagnano ny vangy tomobily faharoa, izy. ya, faharoa, za tsy robot e, tsy kakazo. Lalahy hitanao tegna le en forme tsara za aky ary olo miasa. Tsy Nivadika anao possible zegny baka za e. hidoka ake hiambigna anao mandriky zay doria men. Mandika sakinao Sergio. Ehe, tandrignesa malôha ke za hitanao io efa vita raha jiaby e, milamigny. Za nahita namagna, olo dila mankatia za. Ary tsy niala za nandeha lavitry karaha anao io. Vakarakara za. Tsisy Namagna problème. manankory ma izy camarade? Vadiko. Ino? Vadiko. Vita mariage zay. Eh Raha aleo jiaby. za hiditry malôha antragno antsika mikoragna Tsisy zegny. idiranao fa tsy zakanao K'efa eky tsy akô. mety rasy teza miditra akô. Erina ake malôha Vôla satrosatroka. nako nagnamboarana andre izy eh. Ehe. Tsisy preuve njegny ake. Karaha maresaka ndraiky ambela akao zegny. Ke le raha volaniko aminao, anao ake aza mandany calorie nao aminay aza mandany ora ake fô. Tsy possible. Hala. Possible fô izy niany. Vôla nako nagnamboarana andre izy eh. Ala, azoma io bebe. Io aby Myriam zegny, i sponsor le takariva. Sponsor i? Sponsor Izy ka nao i- za? Izy ino Mariam? Io madame na tsao tsy hainao. Maromaro. Za Sergio, izy maromaro. He. Ya. I edy viavy nalainao, tsy alele za karaha izy. Eh, kide. Viavy tsisy dikany, tsisy tsy miasa, tsisy monaikany. Madame io e. Koa tianao izy tsy nialanao lavitra. Raha nafako niadagnanao tsara ho hainao, raha na isanteranao iadagnanao io. Na ranao na angovonjovy fô. Tsy viavy miasa hely, Misoratra amin'ny mitabahaka Rozy jiaby. an-tragno akao, tsisy dikany. Moa misy dikiny aminazy e, matoa Misy nalaina an-tragno. dikany. Misy dikiny aminazy tsara be. Misy dikany. Hitanao raha jiaby io, i tragno tomobily jiaby misaotra amin'ny agnaran'i Rozy, tsara ho hainao fa tsisy raha ilagnanao andakoro ato sady Epoka ndre mahita azy, ty mamarana ndre vita mora. Tsisy raha idiran'zegny. Le raha volaniko aminao Myriam Avy zao e. anao Sergio anao lala tsy nanjary. Tsy mety atao vady, angovinany ho aninao letry zay, antaogno antaogno za tsy mandry aligny, tsy mandry matsagna tagny. Ira ataonao eto. Tsy ndraiky nanao Tsy ndraiky mavantigna anao tsy izy. manjary e. Ary anao magnano miadigna aminjy ka mbola ho hitanao fa vokany. Eh, ka marana ataonao takagny misy firy taogno? Eh, anao manankory ma izy za karaha mikoragna aminao fa isan'andro. Eh, téléphone koragna ty isan'andro zegny tsy magnaporofo raha.